Aterinatrany ny arabo dia plasy toko vavy amin'ity takarivan'ny asabotsy mafinaritra ity tonga soandray ato anatin'ny fotoanany fampalalamba vao amin'ny teny malagasy asainam-pananjana indray ianao manaraka izany hatramin'ny farany ny fisian'ilay sambo izay mampiahy ah tany amin'ny faridranomasinyilan'ny atsinana nosy tany no nazahoanahako no hoentina amintsika izay amin'ity androndroany ity akoatra izay ihany koa ny lafim-baovao ara-pôlitika ny fanokevitra nentin'ny mapara manoloanan'ny fanendrenan'ny prime ministre lehiben'ny gouvernementa farandeo ny sehatra sosialy tsy adiny mitondra azy amintsika satria sabotsy ny andro nisy ny sambo nampiaia ny audio tany amin'ny kapy masoala tany ny herinandro lasa teo no tanana avy atrany moa ireo teratany vahiny tao anatin'ity sambo ity tao arinan'ny fanadiadiana natao azy ireo ahinona hitatitra andramena antsokosoko ity sambo ity raha ny fanazavana nentin'ny komandin'ny faripiadidinny zandarimarim-pirenena any amin'ny faritra atsinana sono valo ambin'ny folo ny tazomin'ny zandarimarim-pirenena ao Marantsetra miaraka amin'ny sambo nentin'izy ireo samy izay ahina hitatitra andramena raha ny fanazavana nentin'ny jeneraly Njato Andrianjanaka komando ny faripiadidian'ny zandarimarim-pirenena atsinanana dia mampiahiahy ireto sonoany tazoma ireto nitonona ho mpanjono mantsy izy ireo tamin'ny herinandro lasa iny dia misy sambo zany a hitany odiody a tany akaiky ny kapy masoala rehefa nahazo an'io rasenement io zany zay dia nandefa ny olona nandeha nakany dia atratra tao tokoa zany ilay sambo dia jerena sinoa valo ambin'ny folo zany ny tao anatiny a ary ny anankiray amin'izy ireo ihany moa no miteny anglisy fa tsisan'izay a dia tsy mahay afa-tsy hiteny sinoa dia nentina aloha ilay izy zany a nakao Marantsetra ahafana manao ny fanadiadiana tsotsotra milaza moa zareo fa hoe sambo mpanjono a dia tratra ny cyclone dia lasa zany a nentin'ny rano nakatỳ amoron'ny Madagasikara nambarany komandy ny faripiadidian'ny zandarimarim-pirenena atsinanana fa tsy manana fahazon-dalana manjono eto Madagasikara ireto sinoa ireto jerena nefa ny ao anatin'la izy dia sambo lehibe satria sambo any amin'ny 84 metre any dia tsy misy tsy dia misy materiel de pêche manahoana zany ao anatiny ao misy ihany fa fietreretinay anazy agnamba mety hoe fitaovam-panjonoana mba natao ialana sirika fotsiny raha ohatra ka mety ny fitenenana an'izay a dia izy koa semble be ary ny ao anatiny ny lakalina zany a dia vita ka tsy dia azo antoka loatra zany a ny hoe mampisambom-panjonona izy io satria voalaza moa fa hoe misy bois de rose saika eo ahondrana dia zay zany no mahatonga la sambo nentina nakao Marantsetra rehefa nandeha moa zany a ny fionana tamin'ireo a atao hoe ministery satsikoajiny zay mety ho voakasika io zavatra io a dia nieritreretina fa tsara kokoa ny mandefa n'la izy a makaty Tomasa satria na ny resaka olona mpandika teny na ny resaka makasika natao hoe fandikan-dalàna makasika ny jiosy sisa dia eritreretinay fa ao Tomasina ny tena manakaiky indrindra zany ny tompona ndraiky rehetra ahafahana manao ny fanadiadiana tsy mbola tonga Tomasina koa ireo samby io amin'izao fotoana fa ao anatin'ny fanomanana ny fandehanana izay a ao anatin'ny fanomanana ny atao hoe ny vola ny rehetrarehetra satria tsy vetana hoe alefa fotsiny dia alefa amin'izao fa maromaro zany a ny tsy maintsy mizora tsy maintsy raisina alohany indefasana izy io a makany Tomasina ny zandarimarim-pirenena ministeran'ny tontolo iainana ny APMF ary ministeran'ny jono no miaraka mandray an-tanana ny raharaha samy sinoa ny audio tamin'ny faritra masina malagasy nitony fanajiajiana momba ity raharaha ity